Tsy hitanao mahafinaritra kely ve ilay toerana? Ie, mahafinaritra, tsara le cadre a. Nahay nisafidy aloha ianao e. Za zay vao tato fa. Hey, Ie. pour la première fois. Ie. Eh, Zay mba miaraka première fois atsika. De tena eny e, nahay nisafidy toerana ianao tiako. Zavatra anankiray tena tiako koa, za tia mandehandeha, hitanao mijery paysage le tsara be reny. De za olona tena tia maka sary, tena tia maka sary. Ohatran'ny hitako eto ianao haka sary sakafo amin'izao. Ie, raha mba misy sakafo alaiko sary. Tsy maintsy alaina. Ie. Za koa moa tia maka sary anao fa tsy dia mpaka fotsiny. Ianao tia alaina sa tia maka? Maka, za tsy dia tia alaina. Tsy dia tia alaina. Ah, mifamadika tsika zany, za tia alaina. Eny efa maka ihany ny namako ohatra indrindra. Maka. Mifameno zany tsika. Ianao alaina, za maka. Ohatran'izay zao, ohatran'ny hoe mba tiako ho fantatra mombamomba anao, ianao tia tomobile. Ie, tsy dia tena hitanao ilay fan be ireny aho, fa tia. Marque tena tiako tomobile zao an, Audi, Kia, Hyundai an, dia BMW ve marque na? Ie, marque. Dia izay zao no tiako. Tsara kosa. Ny anao inona? Toyota Supra. Toyota, ohatran'ny ahoana moa izany? Tsy haiko ahoana ny hanazavana an'izany fa tsisy sary koa anaty telefaoniko. Tsisy sary? Fa omeo description kely fotsiny ary aho ohatra ohatran'ny ahoana. Voiture de sport ilay izy aloha. Voiture de sport. Ie. Tonga dia brutal be izany tomobile izany. Tonga dia maninona? Brutal be. Ah, mandeha mafy? Ie. Nga tia misetrasetra be ny an-dalana? Non, efa notenenitsika koa izaho tamin'iny hoe tsy tia misetrasetra eny amin'ny arabe. Ie, za marina. Za olona tsy tia mandeha mafy rehefa za mitondra moto indraindray. Dia za tsy tia mandeha mafy, tsy tia mandeha mafy aho rehefa eny amin'ny route satria efa accident, sady efa accident-na moto aho no efa accident-na tomobile. Za accidenté tomobile ihany. Ianao tao anatiny? Ie. Dia naratra? Eny e, lamosiko kika kely fotsiny fa ilay tomobile potika tanteraka. Ah bon? Fa nivadibadika ve? Ie, nanao tonneau. Nanao? Tonneau. Ny anah indray hitanao tamin'izay aho avy nandeha namonjy zavatra izay tao an-trano. Dia tamin'iny. Misy cadeau kely. Cadeau kely. Cadeau kely mahafinaritra. Sahirana. Wow. Sahirana. Merci beaucoup. Ay, merci. Tena misaotra betsaka. Zay vao nisy nanome voninkazo. Izaho koa zay vao nanome voninkazo olona. Merci. Merci. Misaotra betsaka. Merci. Cadeau kely. Kelikely fa. Ho manolotra. Ho manolotra ve? Tena honnêtement an, tena misaotra betsaka fa tena tsy nampoiziko mihitsy ilay izy. Aiza koa. Zay vao nisy nanome voninkazo. Za koa zay vao mba nanolotra voninkazo olona izany tena marina. Ka zany nanatapa-kevitra anao? Je sais pas. Ohatran'ny hoe pour une première fois dia mba hoe atolotra olona mahafinaritra anah ilay izy. Inona zao ty voninkazo ty? Là je sais pas. Ianao fotsiny zany tu sais pas. Oui, conseil an'olona koa no nanao an'ilay izy dia hitako hoe nahafinaritra anah koa ilay izy dia ohatran'ny hitako hoe metimety aminao koa. Dia nalaina ilay izy. Merci beaucoup, tena ému kely aho, tena ému kely aho, tena tsy nampoiziko mihitsy fa misaotra betsaka. Je t'en prie. Bon, je vais le mettre là aloha dia maka sary aminazy tsika avy eo. Dia ilay haka sary sakafo. Maka sary. Maka sary kely. Fanambosa. Afaka mihinana on up. Mazotoa. Mazotoa. Bon appétit. Bon appétit. Tsara ilay izy. Ohatran'ny hoe tendan-kanina be ve zany? Mihinana fa za koa tsy dia noana be fa mihinankinana fotsiny. Mijery anao fotsiny aho dia mihinankinana kely. Mijerijery anao za dia mihinankinana kely. Miara samy mihinana ko. Mihinana dia za eto ne. Zany hoe tsy hoe tsy mihinana e. Sady misy olive, za tia olive be. Non, za plutôt crudité. En fait, j'avais pas trop faim dia eo fotsiny ny commande. Parfois kely ny molotra. Fa za koa manao gloss de. Ie, hitako mihitsy mangirangirana. Hitanao instagramable tsara. Ie. Ie. Rehefa amin'ny insta ohatran'ny hoe tsara be le cadre an'izy. Ohatranao. Dia ahoana? Somary faly miaraka aminao zao indray. Faly miaraka aminah. Tsika sy ianao rery amin'izay zao zany. Tsika rery amin'izay. Efa tsy miady ohatran'ny Tsy mila miady intsony. Fa amin'iny e, mahafinaritra, mahafinaritra ny toetranao. Ao ve? Sariaka, ohatran'izany. Mahafinaritra. Za moa tsy haiko, tsy dia hoe tezitezitra foana na za mitsikitsiky foana dia. Fa ilaina koa ny manana olona hitanao hoe positive eo amin'ny fiainana. Hitanao ilay onde positive iny? Lasa miteraka zavatra positive avy eo dia mahafinaritra. Za zany anisan'ny hoe tia mi-s'entourer ana olona ohatran'izay. Azonao? Tsy haiko ianao na ohatr'izany aloha fa za ohatr'izay. Za koa aloha tia olona positif. Ny olona pessimiste ireny no tsy tiako indrindra. Za taloha pessimiste be mihitsy, tena pessimiste be. Ie, fa nanomboka nanana meilleur ami izay aho, dia izy hitanao hoe intello kely izay. Dia à chaque fois za nanana problème tamin'izany an, dia izy tena hoe mampahery anahy foana. Dia hitako be hoe positif an, na ny io namanao io arany, olona tsara foana. Olona hitanao ohatran'ny hoe olona ohatran'ny hoe olona intelligent, olona tia katrokatroka, olona manohana anao zany ohatran'izay, na ny olona miaraka aminao koa ary moa zany. Mahafinaritra zao zany. Dia ahoana amin'izay ary? Honnêtement an, ohatran'ny hoe c'est trop précipité raha hiteny anao amin'izao aho hoe oui fa. Tsapako be. Je pense hoe le loko namana, le loko namana. Ça va, on apprend à se connaître eto. Tsika koa mbola vao haingana be ny fak. Tena vao haingana. Loko namana. Mety aminao zay. Tsy maninona mihitsy ko amin'izay ianao fantatro tsara. En tout cas, mbola mamerina fisaorana tamin'ilay voninkazo, sakafo, toerana. Afa-po be amin'ilay rendez-vous. Ao ve? Ie. Ndao asiana check kely. Check. Dia ahoana? Tsy tezitra ianao an? Mais non, tsy tezitra aho fa zay moa zany ny safidinao dia respecteko fa za eo foana, fitiavako tsy miova. Araka ny teneniko anao hoe za tena tia minamana amin'ny lehilahy, tsy ohatr'izany an, tsy mampaninona anah ilay izy fa eny e! Zay mety hoe mahita ny mety hoe rehefa minamana eny tsika mety hoe namako indray lasa ohatran'ny non, tsy fantako. Eny e, alahelo ve moa tsy alahelo fa za eo foana fotsiny, zay ny azoko tenenina moa zany. Merci beaucoup. Eo foana, hiezaka. Check. Check farany.